Androany aho hitantara kely ny fiainako taloha. Zaho moa mpagnarato taloha ny asako, mpanjono hoy ny fiteny ampovoan-tany. Zany hoe tsy mpanjono amin'ireny fintana reny aho fa mampiasa rato mihitsiny zany. Tanàna ray ambanivohitra, mpanarato daholo zahay rehetra rehetra eo, de mivarotra daholo rehefa mahazo trondro. Tena mifaninona mihitsiny zany ny lehilahy eo amin'ny tanàna ao fazahoana trondro, de zay mahazo trondro be tena mahazo bravo eo an-tanàna sady malaza sady vedety mihitsiny hoe: "Ah, grave be ny raha narato a, mahazo trondro iny a." Ohatran'izay zany le fiainanay tany. Ka za olona somary tiatia voninahitra zay, somary tsy manaikinaiky tsindrina zay anivonivon'ny fiarahamonina any, zay ny toetrako zay. Ny rato ampiasako nefa rato fa tsisy ilana anazy fa potika, fa rovidrovitra, azo antoka hoe tsy hahazo fia mihitsy, na mahazo aza kely, kely be no azoko satria rato efa simba. Ny lehilahy rehetra eo an-tanàna nefa ratony tsara be daholo ary mazoto zareo manao réparation raha vao misy rovitra kely. Za tsy mahavita manao réparation rato za fa de efa iny foana, de normal be la simba le rato, rovidrovitra, iny foana no entiko. De inona ny zavatra nataoko ozy nareo? Za zany tsy manaiky ho tsindritsindrina e, tsy manaiky ho tsindrindrina sady za tia voninahitra hoe mba ilako zany favori eo amin'ny tanàna eo. Isaky ny alohan'ny andehana rato zay manomboka maraina, mampiditra vola anaty paosy za, ampidiriko vola anaty paosy, lasa mandeha any. Da fa haiko fa za fa tsy azo trondro iny amina rato ratsy be io. Inona ny zavatra atao? Mitety an'ireo le olona tsy ray tanàna aminay mpanjono, namanay anaty rano, le rano ngeda be manko, de maro tanàna manodidina ny rano ao, maro tanàna be da be, de any am'le mpanjono amy tanàna hafa za mividy trondro, vidiko zany fiandreo na vidiko lafo mihoatra ny ivarotana any an-tsena rehefa avy eo a, tsy raharahako fa ataoko zay andreseko lahatra andreo a, ividianako trondrondreo iny anaty rano iny. Zany hoe zany fa misy mpandrono fa vola no entiny mody fa tsy mitondra trondro mody tsony zany izy. Zay zany nataoko mahazo trondro maro amizay ka za mividy vola ka. Avy eo amizay a, misy mahita nefa na le ray tanàna aminay, le mpanjono ray tanàna aminay hoe io mividy trondro za, na le nividianako trondro mitantara amizareo rehefa mifankahita amizareo anaty rano: "Ah, vidin'ny anina daholo anie ny trondronay, zay tsy mampisy trondro anaty lakanay ty ato." De rehefa mody amizay vita fanjonoana, mody amizay samy mody an-tanàna, de fa misy kôpy zany ny zalahy sasany hoe mividy trondro, vao tonga amizay mizesta amizay za nahazo: "Ah, nahazo trondro maro aho, ah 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 ah, nahazo trondro maro e." De misy miteny amizay zany reo mpanjono fa naheno hoe: "Aa, nividy trondro anie io fa tsy nahazo zany io fa izy nividy trondro zany." De ozy le vendrany ao an-tanàna zany, misy foana mantsy le vendrany ao an-tanàna: "Nareo rangahy mialona anazy a, ah, nareo fialonana anazy, rehefa tsy maharaka anazy nareo de zany nanaovanareo zany." Le ataon'le vendrany nefa de marina anie le tenin'le olona hoe nividy trondro anie izy teny henonay sady nisy nahita, fa de ny ankamaroany eo an-tanàna zany miaro anahy daholo hoe: "Ah, tena mialona anazy nareo rangahy, izy mahazo trondro." De alonina de ahitana resaka be da be zao hoe mividy trondro hoe ohatran'izao. De amin'iny zany tena za tena manoka-kelika mihitsiny. De misy namako eo an-tanàna, ekipako, namana akaiky zany, mpiaraka mitsangatsangana, mpiaraka mandeha mirevy ohatra, mandeha mirevy reny koa, fa misy mahalala hoe naheno tamin'ireo reny: "Ia, izy zany mividy trondro tery amizay." Fa reny namako reny zany tsy mahasahy manebaka anahy amy maha namako anazy a, sady matahotra tsy ho entiko mirevy rehefa rahariva. Raha vao anebaka anay ao mantsy de efa tsy ampireveko zay rehefa rahariva ny andro mandeha mivoaka mitsangatsangana iny, de manome bravo anahy daholo koa zany le namako akaiky io, mahalala tsara fa za mividy trondro, fa tsy te hanebaka anahy zany: "Ianao mividy trondro fa henonay anao fa mividy trondro, hita maro ny porofo amizany." De mody miaro an'le vendrana tanàna eo koa zany reo hoe: "Ha, fialonana anazy zany fa izy mahay mandrono be." Zany foana zany zavatra natao zany, tsy misy bénéfice mihitsy farany. Fa ny trosa vola hividianana trondro isan'andro, aiza moa narahana vola? Indraindray le trondro amidy mora koa, fa te hizesta koa za ry ampividy, ah, izy tonga de mahalafo, tian'olona be mividy aminazy, amidiko mora noho ny zareo ny anazy ka de automatique hoe maro be ny olona mpividy aminazy, de ah, tian'olona vidianana sady mahay manjono iny, ah, tian'olona be mihitsy mividy zavatra aminazy. Zavatra ataoko varobobo ave miditra perte foana zany za san'andro. Ny hafarako a ny trosa, de ny hafarako moa de fa hainareo ny tohin'izay a, nivoaka foana ny marina tany amy farany tany. Le vady aman-janako ato nefa de tena, ah, tena mahay manjono mihitsy ny dada ty a, tena favori eto amy tanàna dada, voafitaka hatram'le vady aman-janako ao an-trano. Ka ohatran'izay sy ohatran'izay zany le izy a. Ka misy manao fiainana an'izany. Bon, anjarantsika iaby mieritreritra hoe iza za.